Ny fandarana isi magazina dia faly miaraba antsika rehetra any atokantrano tsirairay avy ary mirary ny soa sy ny fahasalamana ao hatrany ho antsika rehetra. Fanadihadiana anankiroa no arahantsika izao takariva izao. Amin'ny farany sika dia hamintipintina ny taona 2024 izay vao nivalona 17 andro lasa izay ary handray vahiny sika rehefa avy eo iresadresaka momba ny taona 2024 fa ny anomboantsika azy kosa dia ny lafin'ny tany sy ny toetany ary ny toetrandro na ny fiovaovan'ny toetrandro changement climatique. Tena mihatra miaintsika izany fiovaovan'ny toetrandro changement climatique izany amin'izao fotoana izao satria raha ny eto Antananarivo manokana sy ny aty amin'ny faritra afovoan-tany amin'ny ankapobeny dia mbola tsy tena nisy hoe oram-be zara raha nisy ny orana amin'ny tsy tahitaika tato anatin'ny fotoana fohifohy. Naiza izay jerena dia vakivaky ny tany, maina ny tanimbary ary vokatr' izany dia ahina ho simba ny fambolena amin'ity taona ity. Ka ity fanadihadiana ity dia famerenana fanadihadiana efa nalefantsika ihany tamin'ny volana Desambra fa averina izy ity mba ho fanairana antsika amin'ny hoe inona ny fihetsika tokony ataontsika malagasy na ny any ambanivohitra zany na ny ety an-drenivohitra manoloana ny fiovaovan'ny toetrandro, ny fomba fanajariana ny tany, ny fomba fiasana ny tany sy ny zezika tokony hatao aminy. Nanao fanadihadiana mikasika izay Iantsa Rakotomanana. Aina ny rano satria ny rano no ahafahan'ny zava-mananaina rehetra mivelona, ny olombelona, ny fambolena, ny fiompiana, ny jony sy ny sehampamokarana samihafa. Tahaka ny sehatra rehetra dia anisan'ireo mijaly noho tsy fahampindrano tanteraka amin'izao fotoan'izao ny tontolo ambanivohitra amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Le tanety zany tsy zavatra maniry tsony mba misakana an'le rano hidina an'le rano manao loharano rehefa tonga ny lohataona na ny ririnina zany. Dia mivokany zany amin'izay fotoana zay no fampitehany io hitantsika amin'io zany dia ritra foana ny loharano zany. Teto zao ny loharanonay taloha tena feno be raha tembony aty fa amin'izao izy tena zara raha tazana ary ambany ary izy. Anton'izay ny fiovan'ny toetrandro ateraky ny fahasimban'ny tontolo iainana ka mikorotana ny tsingerim-piainan'ny rano. Anazavantsika zany ny faharetan'ireny rano mitarika sy fampin-drano dia ety ambonin'ny tany aloha ny misy ny atao hoe ala sy ny renirano ary ny ony. Ireo ny tarafin'ny masoandro dia mandefa entony eny amin'ny habakabaka na ny atmosfera, mitambatra ireny dia lasa orana ary milatsaka miverina ety ambonin'ny tany indray dia mamelona ny renirano, ny ala ary ny ony. Dia rehefa misy ny fanombanan'ny tontolo iainana na ripaka ny ala na dia mitarika faharitan'ny renirano sy ny ony zany dia miena ny entona miparitaka eny amin'ny habakabaka. Dia rehefa misy koa ny fanombanan'ny tontolo iainana dia misy zany ny couche d'ozone izay simba, izany hoe ny fandefasana entona ety ambonin'ny tany eny amin'ny habakabaka dia izay no manakana ny fiavian'ny orana dia tapaka hatreo zany ny tsingerin'ny rano satria tsy milatsaka ny orana. Noho izany dia lasa mikorotana tanteraka ny tety androm-pamokarana. Raha ny volana novambra isan-taona tokony efa voaketsa avokoa ny tanimbary rehetra raha tsy hiresaka fa tsy ny faritra Analamanga fotsiny. Amin'izao fotoan'izao anefa mbola vitsy ny mahavita izany noho ny tsy fahampiany rotsy akorana. Efa lasa nidina ambany be lay ony izay miteraka antsika ny rano ka ahafahanay manatanteraka an'izany fanetsana izany ary tamin'itony toerana itony, tony tany tony tamin'izany no nanetsanay. Tsy maintsy nahidina nefa ny lay izy noho ny tsy fisian'ny rano, tsy fisian'ny orana ampy intsony ka dia nanasorana biriky izao toerana izao zay vao afaka anaovana n'ilay varitsaika na ilay semi direct. Eto amin'ny commune Ampahitrosy distrikana Antananarivo Atsimondrano manokana, tanànam-pamatsy legioma Antananarivo hatramin'izay zara raha mahavokatra legioma sisa satria tsy ampy ny rano ka lasa tsy zarizary ny voly. Ny olona zao reny tokony amboly daholo nefa dia maina tsisy rano fa miandry rano zany zay vao afaka manao mamboly zay tokony ho volena. Raha ny tena izy zany dia lakan-drano ty toerana misy anay ity fa noho ny tsy fahampian'ilay barazy ery ambony ary tsy mampidina rano satria mila fanamboarana dia voatery zay tsy maintsy mandavaka ohatr'izao mahazo rano satria fijaliana be ohatr'izao daholo ny tatatra midina any ambany iny fa tokony tsy holavana noho ilay tsy fisian'ny rano dia lasa mandavaka ohatr'izao zay. Manahirana be manao an'itony fambolena itony rehefa maina ohatr'izao ny andro fa
voaka daholo ny bibikely maro samihafa. Ao ny manimba ny raviny, ao ny manimba ny voaniny. Tena manahirana mihitsy efa fiainany. Fampiankina ny fambolena sy ny fiompiana. Nefany ny olana eto aminay dia tsisy ny rano andrana ny anana ka voatery vita izay ka mitombo masonkarena. Dia fanampin'izay ihany koa lavitra ny akana rano madio sotroy ny akoho. Mitombo noho izany ny fahasarana ny mponina satria tsy azo ianterany intsony ny fambolena ka voatery izy ireo mitady fidiram-bola hafa. Tsisy rano mihitsy ety aminay ety izay izao tsy afaka mamboly ary noho izany izay tsy maintsy manao fidiram-bola hafa mba melomana ny ankohonana dia aleonay manao biriky. Misy fetrikany goavana amin'ny fiariana manodidina sy ny famatsiana legioma an-tsena izay tsy fahampiany-drotsakoran'izay raha iresaka ny zava-misy eto Meritsia tosika faritra Itasy fotsiny isika. Ny olana eto amin'ny Meritsia tosika izao dia resaka rano satria amin'izao andro izao mainy ny andro tena voatery manan-karama ianao vao afaka manondraka mahafa ohatra hoe mba mahafaka ny mpanara-po fambolenao. Fanampin'izany ihany koa mainy ny andro manjaka ny bibikely nefa tena eritrereto fa miakatra amin'ny masonkarena ka vidim-bokatra nefa ny amin'izao tsy makaiza ka dia tena hita hoe faty antoka amin'ny mahazo ny mpamboly aty amin'ny faritra Meritsia tosika amin'izao. Ny andro vera nga maina be ny andro dia ilay fambolenay lasa simba. Zao mivokatra amin'ilay mangazy majinja be. Nefa raha tsara ny orana ohatr'izao ny avavetiny dia izay izany ny olana eto aminay ilay nainandro dia ratsy ny fambolenanay . Tsy ny faritra Analamanga sy Itasy ihany fa miaina olana amin'ny tsy fahampindrany tahaka izao avokoa ny faritra manerana ny nosy saingy samy manana ny fisehony fotsiny amin'izay siam-pamokaran'izay. Ny fampizaha izany teto Andrenivohitra ny solotenan'ireo vondrona tantsaha amin'ny faritra 12 mpikambana amin'ny fifata fikambanana fampivoarana ny tantsaha miaraka amin'ireo manam-pahaizana ara-tontolo iainana. Matetika avoizina foana ny olana rano fisotro fa sany tena hoe miteraka olana ihany koa zany dia resaka rano ho amin'ny famokarana satria raha tsika malala fa ny mpamokatra no anisan'ny mpamatsy ny akamaroany ny tsena zany indrindra zao ny tsena lehibe eto Analamanga dia ireo mpamokatra manodidina eto Analamanga sy Itasy no mamatsy ny legioma dia nefa ireo mihitsy zany zao misedra olana amin'izao fotoana izao amin'ny resaka rano efa atenda mihitsy zany efa atenda izay resaka olana amin'ny tsy fahampin-drano izay. Tsy fahampin-drano tara dia tara zao fanetsana voly avitra zara fanety teo ary misy fetraka be dia be zany manoloana an'izay zavatra izay atao hoe ilaina ampahafantarina no zava-misy ary izany indrindra ny atao safidianana azy aty fotony mihitsy nanaovana ny atrikasa. Vahaolana ny fampizarana teto ny fanamafisana ny fahaiza-mitantana ny rano, ny fijerena sy fanaovana foto-drafitrasa mahakasika izany, ny fahafahamanangana foto-drafitrasa vaovao ihany koa, ny fampitomboana sy fanampariana fambolikazo, na hazo fihinam-boza iaraha miasa akaiky amin'ireo vondron'olona ifotony sy ireo vondrona tantsaha izay efa maro raha teo moa no matianina amin'izany. Izany rehetra izany dia ampifanarahana ihany koa amin'ny lalàna manan-kery sy ny rindran-daminy eny ifotony ahafahana mampiatra ireo fitsim-pifehezana. Ny fanatanteran'ireo rehetr'ireo anefa dia miankina betsaka amin'ny fiara-miasa akaiky amin'ny fanjakana. Efa navelom-bolon'ny tantsaha ny ezaky ny fanjakana nandatsaka orana artifisialy tamin'ny faritra sasany teto Madagasikara. Misy ihany koa anefa ireo efa nahazo rotsakorana ara-boajanahary. Fa etsak'ilan'izay dia efa misy ny ezaka ataon'ny fifata amin'ny alalan'ny tetika saporotana azy efa tsy ny AFD sy ny vondrona Eoropeanina vola amahana ny olan'ireo tantsaha. Hatramin'ny karakaranay an'ity dobo ity zany tsisy fahasahiranana intsony, tena ampy ny rano. Voavolo daholo ny taninay fa tsisy miatoato intsony. Dia rano hatsaraina ilay izy tsy dia mahavaly satria tsy zato filana fa misy ny apahany mba voavalina ihany satria mety ho ritra ihany izy io no hatsaraina. Ty tany ity zany dia silasila be araka izao fahitantsika azy izao ka noho izany dia tsy afaka namboly teo izay fa noho ny fanaovana ny teknika courbe de niveau dia lasa afaka mamokatra izay amin'izao fotoana. Eto amin'ity toerana Fiainampangy ity nisy an'ny loharanonay dia nisafidiany ity toerana ity nampihinany reto akondro reto hitehirizana an'ilay loharano amin'ilay vanim-potoana ny maintany oktobra sy novambra iny fa vokatra azy amin'ny akondro ihany koa dia sady azo anaovana zezika no azo atao sakafo.
tao arinana voazanay any ty dobo ty a dia afaka mamboly foana zay mandava-taona. Ety aminay a tena maina ny tany dia nampiasainy tony rakitra tony a hitehirizana an'ilay amandona fa tena mety aloha ilay izy a fa taloha zay a intelo isan-kerinandro manondraka zao a lasa indra mandeha isan-kerinandro. Satria miena ny fidiram-bola amponina noho tsy fahombiazan'ny volo vary firy intsony dia ny masoa nitetika asa protana ny fampianarana ny tantsaha hampiasa teknika amin'ny fiompiana kogasy sy ny famokarana legioma. Ny tany ao anatin'ny faritra isana efa tery dia tery nefa koa mbola fody fohy fotoana ampiasana azy noho ny ty fampin-drano. Manoloana ireo dia natsaraina rehefa pratika nataon'ny olona zany hoe fanatsarana sy fantarana ny lavadrano ny fitehirizana ny rano ary ny fampiakarana ny rano avy any amoron-drano satria ireo no fomba fahana mahazo n'izay rano izay. Dia nisy teknika tsy maintsy nampiasaina ihany koa rehefa amin'ny fotoana makely ny rano no ilay teknika agroekôlôzika mampiasa ny fifandombiasamboly dia amin'ny fotoana mahavitsy ny rano zany dia mba fambolena tsy dia mila rano be loatra ny atao. Mila manao an'ilay composta ihany koa mba hitazomana an'izay le hoe tsiron'ny tany izay satria izay ny fomba hita hoe tsotra nefa manampy ny olona mba ahafahana mampitombo vola miditra eo aminy satria ireo famokarana tanim-pianakaviana daholo dia mila an'izay hoe mba mila vola mitohy miditra ao tokantrano nefa tapaka izay rehefa tsy misy ny rano ka dia izay ny fampiresahana hoe ahoana ny ahafahantsika manitatra n'izay asa izay sy mampitombo ihany koa ny olona misitraka ny tetikasa toy itony. Na eo azy izany rehetra izany dia misy ny vahaolana azo aroso amin'ny fitantanana ny rano sy ny fahaiza mampiasa ny fotodrafitrasa misy raha ny nambaran'ny teknisianiny fambolena. Ilaina dia ilaina ny fametrahana fotodrafitrasa eny anivon'ny lemaka mba ahafahana mitarika rano handrahana fambolena. Eo ihany koa raha toerana efa manana fotodrafitrasa dia ilaina ny mikojakoja azy ireny sy ny mikarakara azy ireny mba hampaharitra azy sy mba ahafahany mpampiasa rano rehetra misitraka azy amin'ny fambolena sy amin'ny fampiasana rano rehetra. Ao amin'izay fikojakojana izay ilaina ny fametrahana rafitra sy lamina mba hifampifehezan'ny mpampiasa rano rehetra eny toerana. Eo ihany koa ny tokony hitandrovantsika ny sahandrika satria izy ireny no miantoka ny loharano maharitra entina ampiasaina amin'ny fandrahana fambolena ohatra na amin'ny fiainana andavanandro mihitsy. Ka anisan'izany ohatra dia tokony hamboly azy tsika ho fiarovana azy ireny. Eo ihany koa ny ady amin'ny doro-tanety, eo ihany koa ny ady amin'ny fitrandrahana sahandrika amin'ny tsy ara-drarana. Vahaolana fohy ezaka izay fa misy koa ny vahaolana lavitresaka tokony andraisany isam-batan'olona anjara. Fa raha dia n'izao isika no miezaka hamboly azo sy mampiaina ny doro-tanety ary mikajy ny tontolon'ny rano, izany hoe mametraka lamina mba handrindrana ny fampiasana an'izany dia mba tsy ho ritraingana zany ny loharano na dia misy aza ny atao hoe fiakaran'ny hafanan'ny tany. Atahorana iamafy hatrany manko ny fiatraikan'ny fiovan'ny toetrandro, ateraky ny fahasimban'ny tontolo iainana raha tsy manova fihetsika sy fomba fiaina mihitsy ny tsirairay manoloana ny tontolo iainana. Hoy ny ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana ny vainjafy. Zahay ato amin'ny ministera ny tontolo iainana dia nanapa-kevitra fa ho ampiakarinay ny fambolekazo amin'ny taona 2024 ity miakatra ho 507 hektara ny tanjontsika ary izy io dia ho tratratsika satria efa tsapanay fa tena maro be zany ny olom-pirenena sy ny sehatra tsy miankina vonina hanampy ny ministera ny tontolo iainana. Efa namariparitra ny programany amin'ny taona 2024 ity hitantsika teo ny ministerany tontolo iainana fa raha ny taona 2024 no jerena no todina tsy ahivina dia ny olana ny betsaka. Raha jerentsika ohatra tao ny corona, eo ny olana tsy voavahan'ny sinoa any Hong Kong, eo koa ny fifidianana tany États-Unis sy ny Brexit. Fa tany raha jerena kosa dia hita ohatrany hoe somary ratsy fanomboka ny taona 2024 satria afo be tany Australie no ny santatra ny taona 2024 raha tsika ary ny tsiahin'ny taona lasa. Ny taona 2024 dia lanin'izao tontolo izao niadiana tamin'ny tsimokaretina coronavirus. Saingy na dia teo aza ny fahavaliombonana dia tsy nety lefy ny ady sy ny herisetra hifanaovan'ny samy olombelona na ny firenena samihafa.
Toetrandro, ny volana janoary 24 no volana janoary nahmay sady nafana indrindra teto an-tany hatr'izay nahariana na ny foronan'izao tontolo izao. Nahatratra 7 degré ny hafanana tany Sydney any Australie. Afo be nandorony tanety sy ny vohitra raha teo no nisantatra ny taona 24 tany Australie. Mihoatra ny 3 tapitrisa na 3 miliara any hoany ny isan'ny biby maty. Tafiditra ao anatin'izany ny biby vaventy toy ny omby, ny koalas na ny kangourou sy ny bibikely na ny insecte. Nandritra ny taona 24 dia niady amina fahavalo tsy hita maso ny olombelona 7 tapitrisa maneran-tany. Nipoitra tany Wuhan any Chine ny coronavirus tamin'ny faramparan'ny taona 2020. 12 janoary 24 nasaina ny hiboka tanteraka confinement total ny ponina 12 tapitrisa tao Wuhan any Chine. Iray volana taorian'izany vao nihetsika ny OMS. Vetivety foana dia tratra n'io virus io avokoa ny ankamaroan'ny firenena eto an-tany. Hatraiza ny tontongana ny toe-karena. Samy nanidiny sisy tany ny firenena tsirairay. Noferana faran'izay hentitra ny fivezivezena, ny asa sy ny fiforoforiana. Tsy nisy intsony izany hoe fety fa faty no natrehina. 7 hetsy sy iray tapitrisa ny olona maty teto amin'izao tontolo izao ka États-Unis, Brésil, Royaume-Uni, Italie, Frantsa ary Espagne no tena betsaka maty indrindra. Ny tombo ny herisetra amin'ny vady na ny vehivavy sy ny ankizy vokatry ny fihibohana na ny confinement. Ny anadio kosa nefa ny rivotra sy ny rano ary ny tontolo iainana toy ny tany Chine na tany Venise sy tany amin'ny toeran-kafa. Somary ny analefaka ny virus tany amin'ny ilabolantany avaratra nanomboka tamin'ny volana aogositra. Ny verina nanao ny fiainany vazaha. Kinanjo nanao tampody fohy ny corona tamin'ny faramparan'ny taona 24 ary miofo naka endrika hafa indray izy tany Grande-Bretagne. Tao anatin'ny fiainana sy ny politika ary ny fiarahamonina nakorontany corona no nahita ny vaksiny ny manam-pahaizana. Pfizer, Moderna, AstraZeneca, ireo no antenaina handresena tanteraka ny virus, saingy mbola lavitra ny ezaka. Volana vitsivitsy taorian'ny fipoiran'ny corona sy ny fiparitahany teto amin'izao tontolo izao dia nanambara inga i Donald Trump, filoha Amerikanina, fa i Chine no mamorika an'izao tontolo izao namorona coronavirus izay namon'olona an-tapitrisany. Tsy mitsahatra mifamandripandrika sy mifamely amin'ny alalan'ny raharaham-barotra ny firenena roatonta. Sembatsemban'ny Amerikanina tsy ho afaka mihary malalaka any États-Unis ohatra ny orinasa sinoa Huawei. Potsipotsiriny Amerikanina sy ny tandrefana ho fantatra izao tontolo izao ny tsirariny ataon'ny fanjakana sinoa amin'ny firenena Ouïghour. Ny Ouïghour dia iray amin'ireo firenena na nationalité 50 izay mandrafitra ny Chine. Ary ny Amerikanina sy ny tandrefana amin'ny ankapobeny dia manohana ankolaka ny fikomiana sy ny fitakiana fahalalahana ataon'ny mponina any Hong Kong. Manoloana izany toe-javatra izany dia mandrahona sady mampitandrina ny États-Unis amin'ny fomba maro ny fitondrana sinoa. Ny 13 janoary 24 vao vita soni ny fialan'ny Royaume-Uni tamin'ny vondrona Européanina izay lan'ny vahoaka Britanika tamin'ny référendum tamin'ny 13 jona 1924. Ny soni ny vita fa ny fifanarahana dia mbola aty hevitra be mampisamboaravoara ny tontolon'ny politika sy ny toe-karena ary ny fiarahamonina any amin'ny Royaume-Uni. Ny hisatra ny Brexit indraindray toa nahavilim-bolo, indraindray toa nandiso fanantenana. Ny foafoha indray ny fikasany Ekosay hisaraka amin'ny Royaume-Uni ka hiverina amin'ny fahaleovantenany. Ny poitra indray ny resaka sistany mampisaraka ny Irlandy avaratra sy Irlandy atsimo. Nanampitrotraka izany rehetra izany ny crise Covid. Ny 14 Desambra 24 vao vita soni ny fifanarahana amin'ny raharaham-barotra hifanaovan'ny vondrona Européanina sy ny Royaume-Uni. Ka hoy ny fanontanian'ny mpandinika, fanomezana ho an'ny krismasy ve izy ity sa tolobato mafana, ny ampitsy sy ny hoavy no aoka hilaza azy. Was caught on camera. NBC's Gabe Gutierrez has the video, and we must warn you the... Tany États-Unis ny 12 Mei 24 ny tety an'izao tontolo izao ity sary ity. George Floyd,
lehilahy mainty hoditra nosamborin'ny pôlisy fotsy hoditra 4 avy eo no kendainy anankiray teo amin'ny arabe nandritra ny 7 minitra ka maty sy dradrano. Nitrotra ny mponina tany États-Unis nidina an-dalambe nanameloka ny fanavakavahambolon-koditra no tsy nitsonoavin'ny filoha Donald Trump ny toetra rà fa nisy akony lehibe teto amin'izao tontolo izao kosa nefa ilay famonoana ny George Floyd. Ohatra ny tany Frantsa nipoitra indray ny raharaha Adama Traoré saingy nangina ho azy teny afaka herinandro vitsivitsy. Voalohan'ny volana Jolay 2024 feno 13 taona ny namerenan'ny Royaume-Uni any Hong Kong amin'ny Chine, rétrocession amin'ny teny frantsay. Lalàna momba ny fandriampahalemana faran'izay hentitra izay no fanomezan'ny fanjakana sinoa ho an'ny Hong Kong tamin'ny voalohan'ny volana Jolay. Lalàna mandrara ny fisamatsamahana na fikasana hisaraka amin'ny Chine. Lalàna mandrara ny herisetra ny fifandraisan-tendro amin'ny any velany hanakorontanana ny firenena. Hentitra ny fanaraha-maso ny tambazotran-tserasera. Matetika ary tonga tampoka amin'ny tsiampoizina ny mpanao savahao. Tsy azo atao ny manoratra sy manota boky na gazety momba ny demokrasia. Nitrotra ny mponiny Hong Kong izay efa niaina tao anatin'ny fahalalahana fony izy mbola teo ambany vahohon'ny Royaume-Uni. Olona 300 mahery no nosamborina. Tantara sy soratra sisa ilay fanekena tamin'ny 1777 manao hoe un pays deux systèmes. Mitandritandrina manoloana izao toe-javatra izao ry zareo any Taiwan izay mahaleo tena nefa kasain'ny Chine halaina indray amin'ny fomba rehetra. Folo Jolay niverina ho moské indray ny bazilika ny Sainte-Sophie de Constantinople ao Istanbul. Bazilika kristiana orthodoxe i Sainte-Sophie naoriny Emperora Justinien tamin'ny taon 109 tamin'ny vanim-potoanan'ny Empire Byzantin na Empire Romain d'Orient. Notafihin'ny Turca Ottoman i Constantinople ka azony tamin'ny 7 Mai 1354. Novan'ny sultan Mehmet Farouk ho moské ny bazilika rehefa azony ny tanànan'i Constantinople izay nataony renivohitry ny Empire Ottoman ka niovanarana hoe Istanbul. Tamin'ny fiandohan'ny taon 120 no nirava ny Empire Ottoman dia niova ho Repoblika Laika i Turquie. Ka tamin'ny taona 437 dia novan'ingahy Mustafa Kemal Atatürk filoha voalohan'ny Republika Turka ho tranom-bakoka na musée ny moské. Maro ny Turk hatramin'izay no nitaky ny hamerenana ny Sainte-Sophie ho moské. Nihaino azy ireo ny filoha Recep Tayyip Erdogan ka naveriny ho moské indray Sainte-Sophie tamin'ny 10 Jolay ary nanaovana fotoam-pivavahana silamo indray tamin'ny 14 Jolay taona 2024. Efatra Aogositra 2024 nisy zavatra nipoaka indromiantona tao amin'ny seran'antsambon'i Beyrouth any Liban. Nitrate d'ammonium milanja 572 taona no tahirizina tao amin'ny seranana no nipoaka tampoka ka namoatoza amina tambo. Potika ny tanàna amin'ny 5 kilometatra manodidina ny seran'antsambon'i Beyrouth. Heno hatrany Chypre sy tany amin'ny morontsiraka atsimon'ny Turquie ilay fipoahana. Olona 200 mahery no maty, 7,000 ny olona naratra ary olona 3 hetsy no tsy manan-kialofana. 10,000 sy iray alina tapitrisa na 15 milliards de dollars ny tombam-bidiny zavatra simba. Lasa haolo ny antsasaky ny tanànan'i Beyrouth. Mikorosofana ny toe-karena ka vao mainka koa mampivaivay ilay crise politique izay tsy fantatra hoe rahoviana no voavaha. Ny 10 septambra 2024 dia nanaosy ny fifanaraha-piarah-miasa sy raharaham-barotra amin'ny Israely, ny Émirats Arabes Unis sy Bahrain. Tao amin'ny Maison Blanche any Washington no nanaovana ny sini. Taorian'izany dia namindram-pihavanana amin'ny Israely koa i Soudan tamin'ny 13 Oktobra ary Maroc tamin'ny 10 Desambra. Mizarazara ny hevitry ny firenena Arabo. Ao ny mankasitraka raha tandrifin'ny tombotsoany ny fifanarahan'ny Israely sy ny Émirats. Manometsiny izao fifanatona ny Émirats amin'ny Israelianina izao kosa ny Palestinianina.
izay mihevitra ireto firenena arabo namana ho mpamadika ka hoy izy ireo mandefina ivohon'ny palestiniana ny samy arabo. Enina ambin'ny 10 oktobra 2020 tany Frantsa nisy namony ngahy Samuel Paty mpampianatra momba ny fitaizana ho olom-pirenena vanona ao Conflans Sainte-Marie any Yvelines any amin'ny manodidina ny Paris. Tovolahy Rosiana Silamo avy any Tchétchénie no namono azy. Tsy faly tamin'ny famelabelaran'ny kevitra tao an-dakilasy momba ny fahalalana maneho hevitra sy ny sarin'ny mpaminany Mahomey izay nataon'ny gazety Charlie Hebdo tany amin'ny taona maromaro lasa. Matin'ny polisy teo ho eo ilay tovolahy namono olona. Rassemblés dans le centre de la capitale Erevan, ces volontaires Nisaritaka ny faritry Haut-Karabakh manefitra ny Arménie amin'ny Azerbaïdjan tamin'ny volana septambra 2020. I Karabakh dia faritra ifandiran'ny Arménie sy Azerbaïdjan nanomboka tamin'ny taona 1979. Arménianina valovontaka ny ankamaroan'ny mponina. Ny rehetra indray ny ady naharitra iray volana sy tapany tamin'ny volana septambra. 3 arivo mahery ny isan'ny maty miaramila sivily ary olona iray hetsy no voatery ny findramonina na nitsopinenana. I Russie no niezaka nandamina ka nampitsahatra ny poabasy tamin'ny 9 novambra. Saingy miditra antsehatra ao amin'ity raharaha ity noho ny tombontsoa mifaningotra sy mifamahafaha koa ny iranianina ary indrindra fa ny turka. Lasa ny Azerbaïdjan tanteraka i Haut-Karabakh ka noroahana hody any Arménie ireo Arménianina efa tamamonina tany Karabakh. Izany dia voamainka nanamafy ny crise politika any Arménie. La nouvelle est annoncée par le gouverneur de l'État de Katsina. Tamin'ny 12 Desambra 2020 tany Nigeria dia avotra ary tafaverina ny ankamaroan'ireo tovolahy efa-jato mahery mpianatra ny lycée ao Kankara izay noraofiny Boko Haram mankeriny herinandro talohan'izany. Niaritra ny fijaliana sy ny hanoanana ary ny hatsika tany anaty ala mikitroka nandritra ny herinandro ireto mpianatra ireto vao avotry ny tompon'andraikitra nigerianina. Tsy fantatra marina ny tena isan'izy ireto, na 700 na 700 na 500, satria voalaza va hoe misy maty no vonoiny Boko Haram hono ny sasany amin'izy ireo ary misy kosa mbola tazominy any amin'ny toerana tsy misy pahalala. I want to make sure. Graduated last in your class, not first in your class. Tany États-Unis dia lany filoha Amerikanina fahaenina amby 70 ingahy Joe Biden nandresy an'i Donald Trump. Mbola tsy nanomboka akory ny fifidianana fa mbola tany amin'ny propaganda ingahy Donald Trump dia efa nanambara fa tsy hanaiky izay ho valim-pifidianana eo izy satria ho feny hosoka ho izy ny fifidianana. Nandresy anefa ingahy Joe Biden. Rehefa vita ny fifidianana dia nitaky famerenana fanisambato tamina toerana maro ingahy Donald Trump saingy tsy araka izay nandrasany ny vokany. Fa tamin'ny 14 Desambra dia nanamafy ny mpifidy maventy tany États-Unis fa lany filoha Amerikanina andriamatoa Joe Biden. Ramatoa Kamala Harris no filoha lefitra. Izy no vehivavy mainty hoditra voalohany lasa filoha lefitra États-Unis. Ingahy Donald Trump kosa dia nidrikina hatramin'ny farany ka ny raha ny hibosesika any amin'ny Capitole lapany kongresy a Washington ireo pombazy. Nampivarahontsana ny zavaniseho ary lasa henatra sy fahafahambaraka ho any États-Unis. Amin'ny alarobia 20 janoary ho avy izao no apetraka am-pomba ofisialy ao Washington ho filohan'ny États-Unis andriamatoa Joe Biden. Tsy hanatrika izany lanonana izany ingahy Donald Trump. Izay ny famtinana ny taona 2020. Horaisintsika amin'izay ny vahiny resadresaka momba ny taona 2020. Vahiny efa mahazatra antsika dia Andriamatoa Julien Rakotonaivo, mpandalina tantara sady mpanao gazety miarabanao. Andriamatoa Julien Rakotonaivo sady tratran'ny taona no tonga soa indray eto amin'ny Ici Magazine amin'ity taona 2020 ity. Faly miarabanao Ajaratsimba-Zafy ary dia mirary ihany koa mba ho arivo tratrin'ny taona ho tratrin'ny tsingerana indray isika rehetra indrindra izay manaraka ny fandarana Ici Magazine ity. Atombontsika amin'ny États-Unis izay namarana antsika ny fanadidina teo ny resadresaka. Ino moa zany efa fantatritsika ny zavanitranga, inona ny zavatra mety hiova amin'ny hoe Joe Biden no lany demokraty ny solon'ny Donald Trump. Inona ny mety hoe zavatra hiova amin'ny ankapobeny any États-Unis sy amin'ny fifandraisany amin'izao tontolo izao? Mazava ho azy fa
tena ny fanandrina ireo filoha roalahreo a ka tsy maintsy fanohitra tanteraka ny politika izay hoarahany. Irahantsika mahalala fa raha fitinina ny zavatra nataony Andriamatoa Trump dia nialangalana, niataka tamin'ireo fifandraisana iraisam-pirenena amin'ny ankapobeny. Zay zany zavatra tena nampiavaka azy a, ohatra raha tsy tenitsika fa tsy ny fifanarahan'ny iraisam-pirenena momba ny tontolo iainana, ny momba ny toetrandro, zay zany le COP 21 de fa niala izy. Nisy lafin-zavatra maromaro ihany koa no tsy nakasitrahany ka amin'izao fotoan'izao zany dia azo lazaina fa iverina ary efa naminambara Andriamatoa Joe Biden fa iverina indray izy ao anatin'io fanarahana iraisam-pirenena mikasika ny tontolo iainana io. Fa indrindra zavatra anankiroa tena anisan'ny nampifanolana ny izy mirahalahy ireo zay mpifaninana fa eto aloha dia tsy piako kely fa voalohany sambany teo amin'ny tantaran'ny Amerika, amin'ny teo tantaran'ny États-Unis, Andriamatoa Donald Trump nilaza hoe ny fahavaloko rehefa mifampiresaka mantsy reny olona ireny amin'ny fifidianana ohatrandreny dia mila mifampilaza kosa aloha hoe mpifanandrina, adversaire zany. Fa tsy misy dia fahavalo, tena nyteneny mihitsy hoe fahavaloko, ny fahavaloko Joe Biden hozy izy sy ny sisa. Ka hitantsika amin'izay zany fahalaliny ataontsika hoe tsy fankazahoana amin'ireo izy mirahalahy ireo. Ka hoy isika teo hoe amin'ny politika amin'ny ankapobeny zany fa indrindraindrindra aloha ny politika anatiny, politika anatiny. Satria ny politika ivelany ny États-Unis dia matetika tsy miova na demokrata na républicaine ny eo. Raha tsy tenitsika afa-tsy ny fifandraisana amin'ny Israely fa io mbola resantsika rehefa avy eo ny Amerikanina dia momba hatrany ny Israely mifanandrina fa hatrany amin'ny zareo palestiniana sy ny arabo sy ny sisa amin'ny politika ivelany zany dia indraindray voatana ihany le politika ny Amerikanina fa ny politika anatiny kosa no misy fiovana be dia be. Ka anisan'izany politika izany no entina Andriamatoa Joe Biden hitatana indray ny États-Unis zany fiovana amin'ny politika anatin'izany. Ingahy Donald Trump moa zany tsy nanaiky ny hoe tsy lany izy ohatran'ny tsy dia mba fahita zany any États-Unis. Efa nisy ohatran'izay ve tamin'ny tantaran'ny États-Unis tany aloha ohatrany efa nisy hianina dia tsy tena mitovy amin'ny nataon'ny Donald Trump hoe tsy fankatoavana valim-pifidianana. Sambany tokoa aloha zany hoe io moa zany efa nitranga ihany ary marina ny teninao Ajaratsimbazafa hoe tany aloha efa nisy an'izay dia tamin'ny androny tamin'ny taonjato faha 7 moa zany dia tamin'ny androny président Abraham Lincoln. Tamin'izay fotoana zany moa dia nisy le fifanolanana fifanandrinana tamin'ny tatsimo sy ny tavaratra. Eo ilay natsoina hoe guerre de sécession tany États-Unis satria ny président ny filoha Abraham Lincoln dia nanafaka nanafoana ny fanandevozana ka tsy nikeny tany amin'ny faritra atsimony États-Unis zany satria tany dia mbola nampiasa andevo be dia be indrindra tamin'ireo le fambolena landihazo, fambolena maro dia maro ka tsy nanaiky izy. Zay indrindra mantsy marina tokoa zany dia tsy nanaiky ry zareo tany atsimo zany fa hoe Abraham Lincoln no voafidy ho filohan'ny États-Unis. Ka teo moa zany dia nisy ny ady dia farany moa dia tafara ihany izy ireo ka dia Abraham Lincoln dia nekena ihany ho filohan'ny États-Unis kanefa dia indrisy nampalahelo fa io président io dia anisan'ny ireo le président nisy namono teo am-perinasa fa iny moa dia mbola lafina tantara hafa indray. Eo ilay hoe guerre de sécession zany hoe efa raiky tapisaka hatramin'izay ny tsy fankahazoany mainty sy ny fotsy ny États-Unis ary hitantsika tamin'ny fanadidi teo ilay namonoana ny George Floyd ilay polisy evadahatra amin'izao dia tena mbola mivaivay izany hoe fanavakavam-bolokoditra zany any États-Unis na dia efa nisy ihany zary Martin Luther King I have a dream. Marina tokoa zany ny fanavakavam-bolokoditra ny États-Unis dia azo lazaina amin'ny teny frantsay hoe racisme systémique zany hoe fanavakavahana ao anatin'ny fototra
fiarahamonina ao États-Unis mihitsy zany fanavakavaham-bolokoditra izany ka maro dia maro tokoa ny dingana ny lalovana tamin'izany a maro dia maro tokoa mihetsika zay nanehony ireo fotsy hoditra izany fanavakavaham-bolokoditra izany a teo amin'ny tantaran'ny États-Unis raha tsy tentsika Ratsimbazafy afa-tsy efa voalazanao teo ny hetsika nataony Andriamatoa Martin Luther King tamin'ny dibe nataony tany Washington ary nanaovany an'ilay fehezanteny malaza hoe I have a dream nisy nanofy any ray androany a fa ary tanteraka tokoa le nofy tanteraka amin'ny apahany satria izy nanapo fa isy mainty hoditra ray androany ho tonga ao amin'ny Maison Blanche. We shall overcome. We shall overcome. Zay ny tena le we shall overcome someday. We are not afraid. We shall live in peace. Zany ny anisan'le tony io hira io ka tena tanteraka zany le nofy satria taty aoriana dia nisy mainty hoditra lasa filohan'ny États-Unis. Fa talohan'izay kosa dia fa tsy azo lazaina ary zay ny anisan'ny nanahirana rehefa tonga teo amin'ny fitondrana Andriamatoa Barack Obama dia nanantena ny azo lazaina mihitsy fa zao tontolo zao ary ny Amerikanina be dia be ihany koa na ny mainty hoditra indrindra fa hisy fanovana tena goavana niezaka Andriamatoa Barack Obama fa kosa miaiky ihany tsika fa tsy tena arak'izay le tena nieritreretina ary tsy ho azo tanterahana ihany koa ny tena ataontsika hoe fanovana 100 taona hanova tantara nandritra ny efajato zay marina tokoa dia teo dia nefa nisy laza mihitsy hoe tsy maintsy ho diso fanantenana ny olona amin'ny Barack Obama satria be loatra ny zavatra andrasana aminy tsy maintsy ho diso fanantenana ka anisany ataontsika hoe isinganina eto ny mikasika n'izany ady tamin'ny fanavakavaham-bolokoditra zany tsy tentsika afa-tsy ilay mpanao boxe malaza Cassius Clay zay izy moa nivadika Islam dia natao hoe Muhammad Ali tamin'ny fotoana andro dia tao anatin'le ady tany Vietnam ny Amerikanina ny ady tany Vietnam dia be dia be zany ny olom-pirenena Amerikanina ny lehilahy moa izany tovolahy nalefa hiady any Vietnam fa tsy nanaiky kosa anisan'ny nanda fatratra Andriamatoa Cassius Clay laza hoe zaho izy tsy hiady any Vietnam zany mihitsy satria mbola tsy nisy Viet Cong laza hoe sale race na sale nègre fantatritsika tsara nga mandikan'izany ka fa ny Amerikanina mitovy amiko izy no milaza hoe sale race sale nègre fa tsy ny Viet Cong mihitsy ka inona no andehanako hiady any amin'ny zareo. Iampita any Hong Kong sika fa efa any Asie ihany efa niresaka ny Vietnam sy ny Viet Cong tsy Viet Cong no resantsika fa Hong Kong izay naverin'ny Royaume-Uni naverin'ny Grande-Bretagne amin'ny Chine tamin'ny voalohan'ny volana Jolay 770 sy 790 tamin'ny lohaten'ny fanadidina teo tsy mba happy birthday to you fa sorry birthday to you un pays de système no nifanekena tany amin'ny taona 770 mbola deux système ve ny amin'izao fotoana zao sa efa mirona amin'ny akany makany hoe un système na monosystème tsy fantatra ilazana azy amin'ny teny frantsay. Tsara tokoa no mampafantatra an'izay hoe un pays de système zany hoe rehefa naverin'ny zareo Britanika tany amin'ny Sinoa zany ny Hong Kong dia tsy dia tena hoe lasa tsy hoe zanatany moa zany fa hoe lasa tanteraka ho faritra Sinoa fa hoe ny ekena kosa ny mampiavaka ny Hong Kong dia inona moa zany ny rafitra atao hoe capitaliste ny rafitra ny tany libéral zany le izy dia nanana ny fomba mampanao nireo Hong Kong reo indrindra fa tamin'ny fitantanana ara-toekarena tamin'ny fitantanana ara-politika satria zany rehetrarehetrany dia novany tamin'ny anglisy dia nanome tokony Sinoa fa ho ajainy zany ho ajainy zany misy zany ny ary zareo Sinoa tany amin'ny le antsoina hoe Chine continentale moa zany dia le tena ataontsika hoe communisme zato isan-jato fa ny tany Hong Kong kosa Hong Kong zay dia nosy mantsy dia hoe ajaina ihany zay le fahafahany zay dia zay le hoe un pays de système kanefa hita fa nanjary ny vatsy kelikely zany satria nanjary ny nahery-vaika ny fangejana nataon'ny Sinoa tamin'ny zareo tany Hong Kong ka nampitonga ny zareo zany nitrotra ary natonga ihany koa zany ny Sinoa tena amoritra an'ireo zareo Hong Kong ireo ka raha malin'ny
fantanina napetraka ao dia hoe me foana tsy kelikely ny un pays de système fa monosystème, zany hoe fitondrana tokana sisa ny any dia ny fitondrana sinoa zany fa tsy manana ny lantsantsony fitondrana manokana ny any Hong Kong. Efa nresaka ihany tsika mikasika ny anglisy izay nitantana ny Hong Kong nandritra ny fotoana maromaro ny taonjato anankiray na roa, ka iresaka ny Grande-Bretagne amin'izay tsika amin'ny Brexit. Ny Brexit raha dinina ny tantara ohatrany hoe tsy napoizina moa zany ny valin'ny Brexit, ny valim-pifidianana valin'ny référendum Brexit tamin'ny taona 1970 nefa rehefa dinina ny tantara hatrany amin'ny Guillaume le Conquérant, ny guerre de 100 ans, la perfide Albion hoy ny vazaha tamin'ny antiquité dia ohatrany hoe efa tsinjotsinjo ihany hoe ohatrany tsy dia tena haharitra ny fiarah-miasan'ny Britanika ny fiarahan'ny Britanika amin'ny Européana aty amin'ny continent amin'ny ankapobeny. Raha ny tantarany zareo Britanika tokoa dia efa hatry ny fahagolatany mihitsy no izy nosy dia nanana ny fiainany manokana izy, somaro azo lazaina hoe nitokatokana tsy dia nirona loatra nanao varilena loatra tamin'ireo Européana taty amin'ny continent zany fa nihevitra izy ary tena ataontsika hoe ny kolokoloiny mihitsy zany hoe mampiavaka azy zany, mampiavaka ny zareo anglisy. Ka efa voalazanao teo raha jerevana raha topaza maso dia ny tantara nandritry ny taona maro taonjato maro dia ny fifanandrina ny frantsay sy ny anglisy. Azo lazaina mantsy fa raha hoe ny Europa tetety amin'ny continent dia Frantsa no natanjaka voalohany indrindra aloha tena natanjaka Frantsa nanomboka tany amin'ny hatramin'ny Moyen Âge tamin'ny andron'ny Louis XIV tany amin'ny Charlemagne azy dia efa natanjaka izy dia tamin'ny Louis XIV indrindraindrindra ary nandritra ny nitondran'ny empereur Napoléon voalohany dia nisy fandonana mafy tamin'ny anglisy sy ny zareo frantsay ka resy ny frantsay moa taty aoriana, ka azo lazainy zany fa tantara anankiray lava be raha ohatra tsy jery afa-tsy hoe guerre de 100 ans ka parapatonga taty amina resy an'ny Napoléon dia fandona foana ny anglisy sy ny frantsay, ary azo lazaina hoe ny anglisy sy ny continent européana satria tamin'ny andro Napoléon dia Europa ray manontolo ny fehezin'ny Napoléon, ka raha ny fandona tamin'ny anglisy izy dia azo lazaina mihitsy fa Europa ray manontolo ny fandona taminy, ka ohatran'izay mihitsy zany no azo lazaina hoe ny tantaran'ireo firenena anankiroa reo. Fa na i général de Gaulle koa zany fa izay tany Angleterre ny alokaloka nandritra ny ady lehibe faharoa na izy aza dia efa somary ny aotraotra ihany hoe tena atokisantsika ve ny anglisy hiaraka amintsika tao anatiny mbola tamin'ny marché commun tamin'ny fotoanandro. Marina aloha le voalazanao mikasika ny ady lehibe faharoa satria tany tokoa ny général de Gaulle nanao le fanambarana malaza tamin'ny 18 jona 1703 l'appel du 18 juin hoe tsika mbola tsy resy ny bataille na ataontsika hoe ady anankiray no ataontsika hoe naharesantsika fa tsy ny ady ray manontolo akory bataille mais pas la guerre. Ka natany ary général de Gaulle tokoa dia nahisy ilay mpitondra anglisy Winston Churchill reny tsy dia tena mifakazo loatra ary tena ataontsika hoe nifampiahiahy mafy mihitsy ary nisy fahakalana mihitsy ary tao ambadika tao fa teo anatrehan'ny ady ny ombonana, teo anatrehan'ny ady tena natrehana dia ny nazi zany dia niaraka teo ihany izy azo lazaina niaraka tsy fidiny. Ka rehefa tateoriana dia vita ny ady dia nanarina ny toe-karena ny Européana, nisy moa ny plan Marshall ny zavatra hafa fa rehefa avy eo dia nisy nananganana ny tsena iombonana na ny marché commun. Rehefa nitsangana io dia ny Frantsa moa no tena anisan'ny nanangana an'izany dia tao anatin'ny firenena matanjaka tany Europa andrefana dia nangataka mba nandombaravarana ny anglisy fa nailika général de Gaulle indroa tsy afaka niditra tao ary tateoriana vao nekeny ny fidiran'ny anglisy tao kanefa moa rehefa avy eo indray dia zao hitantsika izao fa nadisadisa nalailay finosana ny anglisy tsy tena nety nitovy firehana tamin'ny zareo taty amin'ny continent européana zany izy ireo ary ny tena fototra moa zany dia ny fototra ataontsika hoe ara-toe-karena fa misy milaza ihany koa tateoriana tamin'ny rehefa nisy ty fotoana ny tena fifindramony ity les migrants migration be dia be dia ny tany Europa moa dia
azo lazaina tany amin'ny eropa andrefana zany a nanokatra ny varavarana frantsa allemagne espagne italia dia nisy mihitsy natao hoe quota hoe mandray migrant ohatran'izao mandray mpitsomponenana ohatran'izao isika fa io anisan'ny tsy nakasitrahany anglisy mihitsy ary io no anisan'ny fototra anankiray a hoe tsy hobakiony fiombonam-be eropeana mihitsony sika noho izao ohatra ny karazana faneriterena fa to tsy nazoto mihitsy ony ny anglisy andray an'ireo mpitsomponenana ary nisy ary moa ny teny hoe reo anglisy nge somaro manavakavaka ihany mono raha miohatra an'ireo eropeana hafa zany. Amararantsika ny fotoana tsy ahany taona 2020 no narahantsika teo inona no azo hoe amtinana ny taona 2020. Raha ho fitinana ny taona 2020 dia azo lazaina fa tena taona enjana tena taona mafy iny taona iny ary mahatonga ato an-tsaina Anjaratsimbazafy ilay fehezanteny malaza hoe annus horribilis. Annus horribilis zany hoe année horrible amin'ny teny latina io tamin'ny 2020 izy iny marina ny teny voalazanao ary ny mpanjaka vavy Elisabeth no niteny an'iny rehefa nanao kabary izy indray mandeha tao amin'ny parlement hoe ny taona 2020 sy 700 izy dia annus horribilis zany hoe taona matsiravina année horrible année horrible horrible ho anazy tokoa moa indrindra raha ny azy manokana satria tamin'iny raha ataontsika tsetsatsiaritra malakilaky eto hoe zanany telo menada saram-panambadiana avokoa prince Charles, princesse Anne, prince Andrew fa indrindraindrindra may nisy atao an'ny Windsor lapan'ny Windsor zay tena lapa tena nakafiziny ary tena mirakitra ary mbakoka sarobidy dia may ka zany rehetrarehetra any natonga azy teny hoe annus horribilis. Eto koa sika dia mindrana an'io ataontsika hoe fehezanteny io angamba ilazana fa ny taona 20 sy 2020 dia azo lazaina hoe annus horribilis année horrible satria raha tsy teny afa-tsy ny corona zay nyresantsika teo ny coronavirus ny covid-19 zay nanendrika an'izao tontolo zao fahavalo tsy tamaso ary efa mahatratra roa tapitrisa 2 millions roa tapitrisa ankehitriny ny olona ripaka zany aretin'izany ary mandraka ankehitriny dia tsy mbola azo lazaina mihitsy fa fongotra tanteraka ny coronavirus maneran-tany. Na dia efa mba misy aza ny vaksiny. Misy ny vaksiny ary isaorana an'Andriamanitra isika teto Madagasikara azo lazaina hoe voafehy ihany le izy satria raha jerena nisy aloha dia naminany mihitsy hoe raha tany mahantra indrindra fa ty Afrika dia ngamba tena faty kararana mihitsy kanefa raha ny marina ankehitriny dia reo firenena manan-katao reo firenena matanjaka ny tena misy ataontsika hoe fahavoazana be dia be fa tsika eo ihany isaorana an'Andriamanitra zany karazana fitahiana ho atsika zany kanefa tsy tokony mbola isioka fa tsy tafavoaka ny ala ary mbola tokony toy ny fitandremana be dia be fa mbola eo mbola miodiody ty valana retina tena mampidi-doza covid-19 ity. Isaorana ianao Andriamato Julien Rakotonaivo mpandalina tantara sady mpanao gazety niaraka namelabelatra mikasika ny taona 2020 teto amin'ny plateau ny sy magazine ary dia mankasitraka anao ary mbola manantena ny fahatongavanao lalandava eto amin'ny sy magazine rehefa misy ny lohahevitra tokony ho velabelarina sy tokony hodinihina. Misaotra anao Anjaratsimbazafy ary dia misaotra any koa ny mpanaraka ny fandarana eto amin'ny sy magazine. Dia izay no mamarana ny fandarana isy magazine zao takariva zay saorana antsika nanaraka izany rehetra amin'ny farany rehefa avy eo dia handrolotra ny vaovao amin'ny teny malagasy Irene Ravinolo Armanga. Ny fotoanantsika manaraka kosa dia amin'ny heriny anio koa dia mahazo fahafinaretana miaraka amin'ny fandarantsika ato amin'ny televiziona malagasy. Mankasitraka tompoko.